Ampitomboina ho aminareo hatrany ny fahasoavana ry havako avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Amin'izao andro vaovao izao ry Tompo Rainay any an-danitra no iantsoanay hatrany ny anaranao. Hoentinay midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao izany, ry Andriamanitra, Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina, izay loharanon'ny fitahiana sy ny fahasoavana rehetra. Na inona na inona miseho amin'ny fiainanay, ary na inona na inona ataonay amin'ity anio ity, dia misy mahatoky izahay fa Ianao, ry Jesoa Kristy, miaraka amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina, no hitari-dalana anay hahafahanay manao hatrany ny sitraponao. Dia mba ho andro feno fahombiazana ho anay miaraka Aminao anie, ry Jesoa Kristy, ity andro anio ity. Amin'ny anaranao Tompo no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Ry havana, ireo andinin-tsoratra masina hoentina amintsika eto isan'andro dia natao mba hifampaherezana manoloana ny mampiavaka ny Tompo izay ivavahantsika, dia Izy ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa àry ny Salamo faha-119 andininy faha-91. Mitoetra ny zavatra rehetra ankehitriny araka ny didinao, satria manompo Anao ny zavatra rehetra. Amen. Izany dia novakiana ry havana araka ilay Baiboly fanitsiana faha-enina. Matoa misy sy mitoetra izao zavatra rehetra izao dia noho ny fitantanan'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary indrindra anisan'ny misitraka ny tombontsoa azo avy amin'ireo voary rehetra ataon'Andriamanitra ireo isika, ny volana, ny kintana, ny masoandro, ny rano, ny rivotra, sy ny sisa sy ny sisa rehetra. Ireo rehetra ireo rehefa matoa mitoetra dia mbola eo ny herin'Andriamanitra, eo ny fahalalany, eo ny fahirantan-tsainy satria ireo rehetra ireo ihany koa dia natao mba hanompo sy hankalaza ary hanome voninahitra ny Tompo. Dia izany izany ry havana no foto-kevitra antsika hoe isika dia tsy mivavaka amin'ny zava-boary, masoandro, volana, aman-kintana, sy ny sisa ary ireny heverina hoe zava-boary misy heriny ireny tahaka ny vatolampy e, ny farihy e, ny hazo samihafa, tsy ireny mihitsy fa le Mpahary no ivavahantsika, Izy no mitantana an'ireny. Jereo ange fa araka ny lalàna nataon'Andriamanitra no ahazahoantsika misitraka an'ireny hoe fizaran-taona ireny ohatra, mifandimby ao ny fahavaratra, ny oram-be, sy ny maintany ary ao koa ny mafana sy ny ririnina raha tsy hiresaka afa-tsy ireo isika. Lalàna mivoary nataon'ny Tompo izany mba hahazahoantsika miaina sy mivelona tsara eto amin'ity izao tontolo izao ity. Na dia eo aza ry havana, ny atao hoe fanimbana tontolo iainana ataontsika olombelona noho ny fihazakazaky ny fandrosoana ankehitriny, dia misy mikorotana izany lalàna nataon'Andriamanitra izany, fa dia mbola misaotra ny Tompo fa noho ny famindrampony sy ny fitiavany dia mbola afaka mivelona tahaka izao tsika na dia misedra fahasahiranana aza. Inona ary no fiainam-panahy sintonina ao anatin'izany ry havana? Araka ny nambara teo dia mitoetra ny zavatra rehetra ankehitriny araka ny didin'ny Tompo satria manompo Azy ny zavatra rehetra. Ry havako, Ho antsika dia ireto roa ireto no zava-dehibe. Voalohany, matoky ny Tompo isika na dia eo aza izany fiovaovanan'ny toetr'andro izany, na dia eo aza ireny faherezan'ny voina voajanahary ireny, hatsiaka be ohatra any Eropa, rivodoza mifofofofo aty amintsika, raha tsy hilaza afa-tsy ireo. Matoky ny Tompo mandrakariva isika. Fantany ny mahasoa antsika olombelona. Ny anjarantsika ao anatin'izany koa dia miezaka mba hitandro hatrany ny tontolo iainana. Faharoa, na dia miovaova aza izao rehetra izao, ary heverina fa noho ny nataontsika olombelona ihany, indraindray ny tantsaha tsy maharaka intsony hoe aiza ny taom-pambolena ankehitriny fa ilay orana nandrasana tara, rehefa tonga indray ilay orana. Lasa be dia be na dia miovaova aza ny zava-misy eo amin'ny tontolo iainana sy izao manodidina antsika izao dia izao, miorina hatrany amin'i Jesoa Kristy, Ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, ny finoana sy ny fahatokiana ary ny fanantenantsika. Io dia hitantsika ao amin'ny Hebreo toko faha-13 ny andininy fahavalo. Dia an'Andriamanitra hatrany ny voninahitra. Amen. Mivavaka ary isika. Dia misaotra Anao izay Tompo fa izao no misy, izao voary rehetra izao no nataonao. Koa mamindrà fo aminay amin'izay endrika fanimbana tontolo iainana nataonay ka nikorontana ny lalàna voajanahary nataonao. Mamindrà fo aminay Tompo ary apetrakay aminao hatrany ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.